Miarabantsika rehetra indray tonga tao anatin'ny fandarana l'invité du jour mivantana amin'ity andro ny alakamisy fa 4 ny volana jolay ity. Manana vahiny indray tsika amin'ity ala ity izay tsy iza moa fa i Gilbert Raharzatovo mpamakafaka politika izy no vahintsika iresaka mandritra ny 30 minitra. Raha ny zavatra misongadina aloha tamin'ity androany ity izany hoe tamin'ity herinandro ity izay mbola malaza dia malaza ny Barea-ny Madagasikara. Izay angamba no resahantsika atao anatin'ny fandarana dia miarabanao aloha dia miarabany tokantrano. Miarabanao dia mondra. Oui, izay Barea-ny Madagasikara izay moa hiatrika ny ampahavalon-dalana izy ireo amin'ny lalao fiadiana ny tompon-dakan'ny Afrika amin'ny lalao baolina kitra moa izany izay atao any Le Caire any Egypte any Alexandrie moa no kianja izay ilalaovan'ny Madagasikara. Mbola velim-panantenana tsara sika malagasy hiatrika ny lalao izay ho tanterahana amin'ny alahady amin'ny République démocratique ny Congo. Manahoana ny fahitany Gilbert Raharzatovo an'izay? Mbola tsy nisy vanim-potoana angamba ny lalovan'ny Madagasikara sahala amin'ny tamin'ny lahady iny akoatra ny nahazoantsika ny fahaleovan-tena angamba tamin'ny 1960. Ny fiteny dia ny hoe taloha zany. Fiteny taloha dia ny hoe quand le bâtiment va tout va. Zao tamin'ny faraparan-taonjato faharoapolo iny quand le sport va tout va. Dia manjany ina moa zany hoe tsy raha voateny hoe tova zany ny olona dia veriny olona fa économie fotsiny mandeha amin'izany. Fa ny sport sy ny kolotsaina culture no zavatra goavana indrindra ao firenena anankiray. Ary izay ny adinon'ny fitondrana matetika. Adinon'ny fitondrana rehefa miresaka fanjakana dia ny fahefana sy ny toe-karena foana ny eritreretana. Fa tsy mijery an'ilay hoe aiza ny fototra aningana zany rehetra zany le levier ohatrany terefiko an'izay. Raha mikasika amin'ny Barea nahafantarana Madagasikara ny hatramin'izay dia firenena manitra indrindra eran-tany hoe tsika mbola avy andeha any amin'ny kanina aza ataon'ny olona fimezana tao anatin'ny reny émission ngezabe. Eo tafiditra ao anatin'le équipe efatra amby roapolo Madagasikara dia samy mikanikany medôly ny olona. Tsy te hijery télévision mihitsy anao indraindray. Fa rehefa hitan'ny olona amin'izay fa le firenena kely le mbola tsy nandray anjara hatramin'izay lasa nandresiny goavana be indrindra Nigeria gaga daholo ny olona hoe fa inona ity. Io zany inona zavatra lesona ngezabe atsika mampitambatra ny sport indrindra amin'ny baolina kitra izay sport roa mampitambatra io. Ka raha hiteny faningana tsika ny émergence tsika na resaka hoe ina moa fisandratanao zay rajonary mampiana na émergence hoe Andry Rajoelina ny émergence voalohany dia ny vitany sy ny fisandratana dia iny nataon'ny Barea iny. Ny fampihavanana ngezabe nataontsika tsy mety raikitra io vitan'ny Barea nge tao anatin'ny herinandro mahery kely. Nitambatra daholo ny gaz zany nazakona hoe mbola tsy nisy événement sahala amin'iny goavana be sahala amin'iny zany. Ary ny zavatra magaga dia zao lasa nalain'ny olona tahaka ny Madagasikara avy eo eny fa na dia ny hoe alefa Barea aza lasa hain'ny olona ny velany any zany rehetrarehetra zany. Dia mandeha monja zany amin'ny Facebook amin'izao fotoana ampianary koa le resaka an'le hoe le resaka ina clap gas ty resaka lamako sy ny sisa ho fatotra zao tontolo zao. Zany hoe rehefa ny sport mandeha dia misy zavatra tsy azonao eritreretina akory ahafantarana Madagasikara gadolony olona na miteny anglisy na miteny frantsay chaîne internationale ndresaka Madagasikara daholo. Zany hoe lasa tao amin'ny chaîne anankiray miteny anglisy raha ny teny hoe nalainy tahaka le nety nilazana azy ny titre ny boky ny Alain Pérefito hoe quand la Chine se réveillera le monde tremblera. 12 izy ao anatin'izy dia hoe quand Madagascar quand la grande île ozy quand la grande île se réveillera l'Afrique tremblera. Mbola l'Afrique aloha zany pour le moment. Zany tena azotsika ireranako io zany zava-dehibe io. Ary le finoany gasy ao anatin'io zany zava-dehibe zany hoe sorana fitondram-panjakana. Hoe président de république andeha ho an'i Egypte zava-dehibe zany. Zany hoe iraritsika mianakavo zany na tonga azy amin'izay fa raha tiatsika andeha firenena ny kolotsaina sy ny sport ny base levier voalohany indrindra. Zany ny mamerikasiny zany. Zany ny mampisandatra amin'ny firenena zany ary zany no émergence ny firenena zany. Fa raha ohatra tsy hitatsika zay mantsy ny point de départ matetika zay ny levier
point levé anankiray hoe inona problème atsika eto Madagasikara maniny antsika tsy mety mandroso satria tsika tsy manana fierté nationale satria tsika tsy miray ina satria tsika tsy manana am-po-pirenena satria tsika tsy afaka mitambatra sport zao mampitambatra atsika io zany ny tokony ho tsapan'izay mitondra rehetra manomboka zao fa hoe hainy sport zany base fierté nationale identité nationale tsy mila torina koa za fampiavanam-pirenena zany fa mibariady anavita azy ary zava-dehibe eran'ny Madagasikara no zany io sport io zany goavana be jereo tsara ny fanantenan'ny gasy malagasy am'izao fotoana zao lasa eto zay ho an'ny Egypte dia atsiana avion dia ny an'ny France za manana namana any France zay efa nisy affrètement na ferryboat miara avy any France andeha ho an'ny Egypte eritrereto am'izany ange zany hoe le ampony vahoaka malagasy ao anatin'izay ka zava-dehibe ohatr' zao raha mijery réseaux sociaux anao miresaka hoe dia efa hitany gasy satony hoe miverina any amin'ny kolotsainy sady vetivety eo ny gasy le match amin'ny lady anie ka match dimanche zany hoe andro fahafito amin'ny atin'ny herinandro zany dia amin'ny fitora à 7 heures 17 juillet dia point Madagasikara koa 7 jereo tsara nefa miverina makany amin'le asin'ny kolotsaina gasy zany le isa fito zany isa feno isa masina ho an'ny malagasy dia lasa miverina ho azany amin'ny kolotsaina malagasy zay le hoe za gasy ka sady important be ary zavatra anankiray mazava-dehibe azy dia zao ny olona rehetrarehetra tsisy kajy taona za fa da natanorana ina na ina ngamba io moa ny resaka zao am'izao fotoana zao raha ritsika vita le 8e de finale io ngamba veriko fa raha io no voaka tafakatra zany raha ny eritreritra mbola tena sisy antony tsy tokony avitany satria na ny mpanao commentaire goavana be rehetrarehetra reo za dia efa miteny dolodolo hoe Madagascar c'est le Brésil de l'Afrique ka hitanao zany hoe zany ny lanjangeza be eo ary rehefa miresaka ny hoe le coup de pied arrêté nataon'ny izy rola ilay maharitra sy moa ny anankiray iray dia ozy ry zalahy maninona fa inona moa mahasiafa amin'ireny amin'ny vitany CR7 na ry Messi zany hoe zany lasa ingaina zany zay anatin'izay ka raha ny olona ny velany aza mame an'izany iasina zany gasy zany tokony amerinany zay asiny zay koa amin'ny malagasy ary zay ny zava-dehibe resaka ivadika amin'ny resaka politika indray tsika nisongadina zao tamin'ny roa jolay teo ny famoahan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny valin'ny fifidianana solombavam-bahoaka hita zany zao tao anatin'ireny valim-pifidianana izay nivoaka ireny hoe manana ny majorité na hoe nahazo ireo toerana betsaka ao anatin'ny antenimiera-pirenena ny IRD na resika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina izay nitambatra ho iray moa izy ireo nanolotra kandida ny fantatra moa dia 420 izay toeran'izay amin'ny 150 zany hoe nahazo ny Antsasamanila zany io antoko io dia arahindreo tsy miankina izay nahazo toerana 970 ihany koa ny fahitanao an'izay rehefa tonga ao anivon'ny antenimiera-pirenenao mety anao ahoana zany ny ao raha izao io dia mondra dia zao mbola tsy io tsy baolina baria io ka hoe manova zavatra vetivety fa io ao foana le resaka ny hoe hiverina ny fomba mampanao zay fiteny gazazy moa dia tsy misy maharatsy azy hatramin'izay io zy jereo tsara fa nanao na fifidianana tao tena misy fifidianana eto Madagasikara matetika dia ny tanan-dehibe zay zany tsy miova zany eto zavatra ao anaty fitondrantsika fanjakana zany zay zavatra ka io mbola tsy manofy an'izany tsika tonga ao anatin'ny assemblée nationale io hitovy amin'izay zavatra rehetrarehetra zay tsika nanenjika tsy nety tamin'ny andro rajaonary mampianina tsy nety tamin'ny andro ratsika fa mitovy ihany io zany hoe jereo tsara voamaly azy zao namaky gazety hoe le amin'le 9 nresahany demondra teo 13 nefa natoko ambotsirotra le efa natoko ambotsirotra le tsy miakina efa niresaka nanao allégeance ao zany ny express de Madagascar exactement ina dikan'izay reo zany manimba zavatra eto ny zavatra sala amin'izay io dia ho avy indray majorité géométrie variable sy ny sise io any mahatonga antsika anao satria tsy fantatra jereo tsara fa ny raha rehefa étudianareo mpanao gazety jerenareo fa ny any ambany vohatra any ange ny tena betsaka ny latsaka satria ireo ny manambola le transporteur le grossiste le mpandrara any ambany vohatra reo dia ny olona tonga anaty assemblée nationale raha ny andafy raha mijeriny fahasesin'ny assemblée nationale zany ianao
efa olona manana maturité miakatra daholodaholy any amin'ny 7 taona na 5 taona miakatra satria inona ny débat ao lalàna hitondrana ny firenena anankiray lalàna de revery fa raha tsy raisinao amina mampitondra matotra anao zany zavatra zany de lasa kototobe fanaovana lalàna eto Madagasikara ary aza mbola manantenana inona iny aloha tsika io zany atsika manao an'izany endrika demokrasia zao de ndao anao an'izao de atao an'izao de ny lalàna koa moa zany zay fanjakana mitondra ao a de manao fotsiny zay ahoana ny ajonana ny fanjakana rehefa avy eo de le olona mety malaza rehetrarehetra za tsy teny cligéna olona sala amin'iny reny fotsiny mamay hoe iza ny mety olany de tena atao de io atao de io de lanin'ny olona io atrisa zany misy eto fa mbola tsy any amin'ny resaka fanaovana politika hoe tena hoe matianina ao anatin'ny andro débat zava fatao amin'io député de montra azako anao loi des finances tamin'izany fotoana zany loi des finances pejy any amin'ny arivo mahery any inona zavatra ataony tsy misy tonga ao anaty fivoriana loi des finances anjerika iny amin'io tsisy tonga ao anaty fivoriana dia raha ohatra 50 tamin'izany ny député 5 ngamba au maximum tonga manatrika manao ny débat avy any amin'ny rehefa mandeha plénière le séance plénière le any rehefa avy nefa rehefa olaniny iny atsony président ny assemblée amin'ny téléphone daholo ny olona rehetrarehetra de tonga ao fin complet ao raina roa ihany no ananao de olona tsy nanao lecture na indray mandeha aza na resaka le loi des finances iny de misy ny tena tsangano ny tana de lany à 98,8% iny lalàny zany fomba itondrantsika eto ka io aza mbola manofotsika hoe zavatra io fa io zavatra salam'izay foana eo ary io zany a de hipasy daholo fotsiny zay tia ny fanjakana atao tsy fanjakana irery fa tsy hoe fanjakana mifandimby hatramin'izay teto Madagasikara depuis l'indépendance zany daholo ny teto de io fotsiny dia le lalàna mivoaka ny lalàna proposition de loi sy ny projet de loi tonga de lano azy daholo de reo avetsika vao mahita hoe ohatrany tsy mety indray le article 54 atao amin'ny constitution etsetraetsetra ka zay zavatra zay zany a mbola tsy zavatra rehetra atao eto amintsika zany a de ohatrany hoe ina moa zany raha maquillage daholodaholy ary le maquillage ataonao iny maquillage ho an'ny intérêt le resaka fitondromana mijanona arak'izay tiany atao za zao inanao azy amony fisy an'izany de rehefa aveo zany de hoavinao hovanao constitution de constitution iny koa atao fanaraka am'zay intérêt le mpanao politika io zany izy ka io a ny zavatra io zany de hoe majorité absolue mihitsy nge nananana am'izao fotoana zao tsy relative tsy mila alliance amin'izy amin'izy ka reverao 84 sa 86 plus 23 raha ohatra ny atsasany tonga efa miaraka amin'ny efa anazana zany majorité de tsisy zany équilibre du pouvoir na jeu de bloc tsony anaty assemblée nationale fa zay tiany ataony majorité nataony majorité de inona moa zany de mampametra-panotaninana ao de zao manoloana le antoko politika satria zavatra hita zany zao ny antoko tsy miankina ny tsy antoko moa ny ilazana anazy fa ireo candidat tsy miankina zany zay lany solombavam-bahoaka be dia be ny antoko politika nefa na nrotsaka tamin'ny fifidianana teo raha de vitsy ny tafiditra ao moa zany zao de zara raha misy an'ny 10 MDM ny MTS GJMP de misy antoko anankiroa hafa mety manao ahoana reny tena endrika ny antoko politika eto amintsika ny antoko politika izay efa misy any amin'ny 200 mahery no misoratra ao amin'ny ministera ny atany eo kalizy zao hoe ny antoko politika tokony misy lalàna anankiray hoe rehefa tsy mandatsaka amina fividianana de proximité de efa mahato azy manala tena ho azy zany ary raha tsy mahazo ohatra tsy mahazo 10% ao amin'ny fividianana de proximité de miala radie zany ny tokony misy de voatery mitambatra reo toko politika ireo fa raha tsy misy zany lalàna zany a de tsy misy ininona eto de tsara zao fa io ane zao le averiko aminao teo maninona moa ny indépendant navelo zany efa tsy normal ao anatina resaka fitondram-panjakana satria sady tsy voafery ao a ny reo ny mahatonga n'lay mouvement ao anaty assemblée nationale de raha ireo nefa raha tokony hipetraka mihitsy no hoe rehefa tsy ao anaty toko politika tsy avy nilatsaka satria fitondram-panjakana zany eny politika io tsy resaka hoe technicien tsy resaka inona io politika d'abord
éminemment politique amin'ny fitondram-panjakana ka rehefa tsy olona tsy mahay politika tsy mitondra fanjakana zany samy manany andraikiny eto rehefa technicien izy dia any amin'ny zavatra technicien no ataony fa ny politika natao hitondra fanjakana kanefa ny itsika zany grossiste transporteur za tsy manambanina inona inona ao anatin'ny niveau na fanaovana débat zavatra loi des finances ngy dia mondra ny débat ao anaty assemblée nationale nenao aza mianatra mbola sahirana mamaky an'izy inona ny dikan'izao inona ny dikan'izao inona ny dikan'ny plus value inona ny dikan'izao inona ny avy any ambanivohitra ny teny an'izay inona ny fatanao anatin'izay nataonao tengasany vao miasa sarotra dikan'izany dio zao ho sady tsisy aza mieritreritra hoe fanjakana mandeha zany aloha fa zay tia ny fanjakana atao fotsiny zany hoe l'exécutif any mandeha eo zay tia ny atao ihany mandeha ao anatina zavatra io ary zay mahatonga n'le hoe tsy mifanendrehendry mihitsy ny tadiaviny vahoaka sy ny zavatra ataon'ny fanjakana rehefa avy eo zay no mahatonga an'izay hoe tsy any besoin fondamentaux n'le vahoaka mandeha le zavatra ataon'ny fanjakana satria le mpisolo vavazy ato anatin'ny assemblée nationale tsy mahalala kory inona besoin teny ilain'ny vahoaka na hoe ahoana le resaka levier nyresahako teo tsy mitovy taona ny région de Madagascar samy manana maizy azy reo fa nitsika zany kabatana fotsiny assemblée nationale zay dia manangatanana taona nefa misy analyse tsirairay anatin'ny région mba zahoantsika midévelopper a Madagascar ngesabe manana capacité an'izay ve ny olona ametrahantsika ny solomba-vahoaka sa ho tombontsono manokana sy ny anindray raha zay nihitatsika tamin'ina moa sy ty tamin'ny faraparany législature farany teo hoe zalandray mono corruption ka eo am'izay politika namalety zay nambaranao teo le tsy ampiovany ininona dia mety anao ahoana zany reo raha telo ambiroapolo zany zao nefa lasa ry mety anao ahoana ny ambany le endrika anaty assemblée nationale mitovy amin'ny taloha ihany hoa zay na maritako azy mitovy amin'ny taloha ihany ary io zavatra rehefa mitovy amin'ny taloha zay fototra ngeza be ao anatin'ny fitondram-panjakana io sy ny fitsarana zany fototra tsy ny exécutif akory ny exécutif amiresaka hoe zay miasa io volam-panjakana anao ataoko tsy avitasy ianao azan fa inona no fototra ngeza be mampitsangana ny échafaudage ny firenena na économie zany na etikana pouvoir zany na ao anaty assemblée nationale nefa ao anaty assemblée nationale tsika no faible na mpanaraka bebe fotsiny atao am'le olona ataon'ny olona hoe assemblée croupion inona zavatra azonao atenaina ao zavatra ny assemblée nationale zany no image ny équilibre ny pouvoir zany ao anatina fitsarana zao mety ametraka fanontania mikasaka hoe atin'ny corruption lutte contre la corruption c'est exactement la même chose itsika miazakazaka fotsiny ndao tsika anao ady amin'ny corruption zany zavatra tsy azonao tonga dia hoe mandeha ho azy fotsiny zany la corruption ne se décrète pas uniquement la lutte contre la corruption est d'abord et avant tout un état d'esprit zany hoe ny olona mihitsy no efa voavolavola ny olona rehetra hoe tsy hanao corruption ntsony tsika raha ngafoko zay zany corruption moa tsy ho afaka anany amin'ny fireneny dehibe zany isy manao foana fa ny base ny fiadinan'ny corruption zay mitovy amin'ny assemblée nationale ary ny fitsarana fa raha zany nataontsika dia lasa république de juge ny misy tsy zany mamorona ny ina moa sy teo transparency internationale no miteny hoe ny tena vomafy ao anatin'ny corruption am'izao fotoan'izao dia ny fitsarana eto Madagasikara zako fitsarana gendarmerie police nationale ary ao anatin'ny assemblée nationale anatin'izay ny biancom rehefa navita ny asany izy eny satria aloha pour le moment 2018 tena azo toerana tsara Madagasikara am'izay ady amin'ny kolokolo zay nanatanteraka an'izay zany hoe tsongana hoe ratsy be dolo nataony fa ozy aho hoe tsy zay baiko ny any velany dolidolo kory ny tokony ataontsika fa itsika tokony hiteny voalohany ahoana aloha nanaovantsika andaminana an'izany reo le lesiko angeza be reo fitsarana ny polisy miaramila ny assemblée nationale ny administration ahoana aloha ny anarenana an'izany
farany teo ary zao ny polisy dia tena le nisy fotoana izy ireo le nitokona mihitsy hoe tsy manaiky an'le fanafonana tanaty gazety dia hoe io mba finananaiky zany mihitsy ka zay nanovako anao hoe ratsy zay aloha dia teheritreretiko hoe zao zavatra apetrakitsika ny PAC apetrakitsika ny chaîne pénale ny amin'ny ino moa sy dia petraka dolodolo rehetrarehetra reo fa ny fitsarana VACN tamin'ny andro rajonary mampianina nanao corruption tao anatin'ny resaka fampidirana ompitsara fampidirana ompitsara mihitsy ny tratra abatry dia ny hafarany dia ohatra nisy nandoro ny zavatra tao tsy misy mazimazi nitsanga tao nydika ahoana ny fomba edinao an'izany raha tsy madio aloha ACN aloha rehetrarehetra reo fa miteny any velany hoe apetrao ny chaîne pénale apetrao ny PAC dia lasitsika hoe zay ny teny any velany satria tsika tsy manam-bola dia manaky an'izay fa itsika tsy afaka manao ny tsika mihitsy hoe zao nanombotsika azy zay ao nanaovako anao hoe nidikan'izany dia zao manana ny fahefana feno hitsara ny mpitsara humena azy io nefa le mpitsara resahan'ny ina moa sy teo resahan'ny Transparency International hoe ao ny tena misy problème ao ny tena misy lesika koa anisa misy lesika moa zany dia inona zany ny fitsarana an'ity corruption tsika farany afarany io dia zao na io le resaka an'le hoe avoir illicite io ny farany io zay adversaire politique to hoe la tratrako lasa ala makanditsefa satria ala nanao an'izao blanchiment d'argent satria sala am'izao fa raha ohatra ka hoe any amin'ny juge aloha na any amin'ny polisy aloha na any amin'ny gendarme aloha any amin'ny assemblée nationale aloha no voadio ka farafaratsiny efa tsy manao corruption dolidoly ny 95% andreo mpiasa reo fa voataiza amin'izany zay tsika vavaka mametraka ny rafitra anankiray fa ity ny danger am'ity mantsy dia hoe mametraka république de juge ary io zao dia apetraka ny hoe apetraka hoe haute cour de justice azon est-ce que ny olona hitsaranao efa tsy manao an'izany corruption zany tsony ny olona manao enquête anao olona tsy manao an'izany corruption zany tsony fa raha vao république de juge dia règlement de compte politique no voaka raha veo satria avy any no miteny hoe ianona gadraoranga anaovy dossier ny azavela mivoaka azalazao zany ange ny afarany le zavatra eto raha vo hoe malparti ny zavatra politique d'assainissement ataotsika fa baikony any vela fotsiny dia lasa tsika manaraka an'iny ka zany izy revakinao hoe zava-dehibe amin'izao fotoana izao ny anana ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny resaka émergence ataony amin'izao fotoana izao inona ny émergence miainga avezany émergence miainga avezany émergence dia ireo sehatra tokony hanaovana assainissement reo aloha zay zany tokony atao miaraka amin'izany fidiran'ny mpanao gazety famerana ny kolotsaina aingana satria tsika perte de valeur sy ny sisa zany hoe misy étape lavabe zany amin'ny fitezana ma citoyen sy mifanirasana traikitra éthique déontologie ny asa atao tsirairay zay tsika vavaka amin'ny resaka hoe ndao amin'izay tsika reto hiady amin'izany raha ohatra maty zao io resaka ndresaka an'izany raha tsy maintsy samborona daoly ny mpanao bois de rose ah bon c'est fantastique tsara zany fa izavy nanao tao zay ny question e lasa nanomboka vila dia izavy nanao dia ro vila natao fa raha tsy zany io manenjika adversaire politique ny zava-dehibe ary zay no zavatra loza mananontanyna amin'ny firenena zany amin'izao ary zany mampisaraka zany ka zay naovako ny hoe tsy mety ka tsy miainga avy any amin'ny fotsy ray lehibe zay miresaka nandray tao anatin'ny fampahalalam-baovao teo moa na raha antsika hoe nisy le fihaonan'ny filoha-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny filoha-pirenena frantsay Emmanuel Macron tamin'ny 20 volana May ny fitsidihana izay natanterahana tany La Frantsa tao anatin'ny conférence de presse na hoe fihaonana tampanao gazety izay nataon'ireo filoha-pirenena roa lahy ireo ny fampiresahana ny momba fitantanana ny Îles Éparses eo indrindra sika izao manana an'ireo nosy kely misy 5 tsika eto Madagasikara eto ireo nosy ireo nefany efa tamin'ny andron'ny filoha teo aloha Rajonary Mampianina koa niaraka tamin'ny filoha frantsay François Hollande tamin'izay nisy efa fifampiresahana ihany koa dia tao ny resahana ny hoe raha mitantana ireo nosy kely ireo ny hevitrao momba n'izay rehetra izay mety izao mantsy zavatra misy ny fampiresahana tamin'io hoe mialohan'ny volana Jona 2024 zany no
ahafahana mijery vahaolana hoe ahafahana manatanteraka izay hoe fiarahana amin'ny tantana izay. Mety ho tanteraka ve izay tena mety hanaiky tokoa ve ny firenena frantsay anome an'izay ho an'ny Madagasikara? Zao aloha izy dia mondra. Tamin'ny résolution Nations Unies, tamin'ny andro Ratsiraka, président Ratsiraka tamin'ny 1979 nefa angazy io. Mbola tamin'izany moa rapport de force amin'ny firenena dehibe sy ny firenena madinika, za tsy hiteny hoe tena angazy io fa hoe tokony hizotra makany amin'ny fampidinina nareo. Tantara fotsiny hoe tamin'ny Madagasikara colonie août 96, 1896 resako, dia niaraka tamin'ny Madagasikara nanexen'ny Frantsa ireo nosy ireo. Dia rehefa miverina mena ny indépendance Madagasikara dia tsy navery frantsay ireo. Zay nge io resaka izany hoe misy bataille juridique izy, bataille politique tokony misy. Dia président Ratsiraka moa no nanao an'izay, efa nresahany iny tany amin'ny resaka tamin'ny fanovozan'ny accord de coopération tamin'izy ministre ny affaires étrangères. Fa io zany niady hevitra amin'iny na Nations Unies dia fa manaiky fa atsika io ny zao tontolo zao ny c'est notre droit le plus absolu atsika io. Fa rehefa nataony RFI interview tamin'ny fotoanan'ny Niona Rajoelina sy Macron iny, rehefa nataony RFI interview dia zany teny hoe manaiky ve anao resaka co-gestion resahany io. Toza hoe co-gestion c'est une bonne chose. Dia tezitra daholo ny namako. Enona ty teneninao ty? Aiza ve rangahy zavatra atsika nge io dia ahoana na resaka co-gestion. Co-gestion ny tsy hoe copropriété propriétaire ndika zany. Zay zany diso. Ny co-gestion tsy azahoan'ny olona azy zany. Ny dikany co-gestion dia politika mpitantanana mahomby vao nateraka ny fampivoarana ny économie mondiale tao après une récession. Après une récession farany teo tamin'ny choc pétrolier isan-karazany tadiavana ahoana ny fomba. Ny dikany co-gestion dia hoe miara-mitantana. Miara-mitantana dia ny resaka any amin'ny bénéfice. Any ny resaka fampizarana fa tsy hoe copropriétaire akory anao le izy. Dia zay no heveriny, zay zany fa io le patrimoine atsika fa ny investissement satria tsika tsy anana possibilité zany hoe exploitation na zavatra offshore zany ane ao anatiny io hoe ny poche de gaz naturel io makany Mozambique io, ao anatiny io ny resaka pétrole sy ny sisa. Io ane tsy azo ataotsika io hoe richesse contemplative jerentsika fotsiny sala amin'izao, marina fa azo avelantsika ho taranako anireny io. Fa ny zava-dehibe koa mety ampivoarantsika firenena io, satria ny olona amin'izao fotoan'izao aloha no mandeha dia mandeha zany hoe énergie fossile sy ny sisa, mety mbola resana be dia be ny énergie fossile, mety zavatra important ho atsika io, satria efa manomboka laniny any amin'ny faritra hafa zany eto amin'izao tontolo izao. Dikan'izany dia tena tokony ho azon'ny olona tsara io fa tsy tonga tsika dia trotrotra be anaranga fa souveraineté nationale tsika io, c'est vrai souveraineté nationale io, fa ny problème atsika tsy azotsika tsara le resaka concept ny hoe co-gestion dia lasa tezitra ny olona nefa itsika on n'a pas le moyen ni financier ni humain ni technique ni technologique hanaovan'io zavatra io. Tsy maintsy mila amin'ny firenena dehibe manana zany traikefa zany tsika raha ohatra trandrahantsika le izy fanjakana miankina amin'izany. Rehefa tsy manana an'izany tsika tsy maintsy mila miferana miasa amin'olona. Fa tsika tsy miteny Madagasikara tsy niteny hoe eo zany tandremana amin'ny négociation kosa Madagasikara tsy tokony hiteny mihitsy hoe anana endrika ka hitsifony firenena dehibe ho lasa manana statut ilisia ina moa zany tsy voateny mazava anaty ianina fa lasa manana statut izy tafiditra ao tacite moa fiteny azy, manana statut tacite izy ho lasa ohatra ny endrika copropriétaire. Zany hoe ohatra meko exemple anao za raha manana trano anankiray dia ozy ny olona ataonao iny io trano io fa andao iarahantsika manao zavatra ao anatiny io. Dia raha misy olona manao tsitsaka manao sous-location atsika amboanako amin'ilay olona hafa iny fa na ohatra zany amin'ny huiles éparses io zao ny resako aminao. Raha ohatra mampiasa olona be dia be zany tsika ho iarahana mampiasa be dia be ka ao anatiny io karama reo olona reo
dia raha miteny ny olona hoe misy taxe sur impôt sur le revenu ao anaty ho an'ny olona, dia tsika ambanana frantsay zany fa any Madagasikara manokana zany satria any Madagasikara ny îles éparses. Azao ka io zany dia tokony hazavana gasy hoe endrika fitantanana anankiray efa mahomby io amin'izao fotoana izao, fa io tsy midika hoe lasan'ny vazaha io zavatra io. Zay zany ny tokony fa tsika tsy manana moyen anaovana an'io hoe na io rahantsika amin'ny firenendehibe, na io ajanontsika mihitsy aloha ny tao ajanony io dia miandry ny ana fatao fotsiny négociation an'zareo. Io koa nefa amin'izay miara-mitantan'izay io miova arakaraka ny zavatra misy négociation ataonao, fa tsy maintsy misy zavatra miova ao satria io zavatra sarotra be na hoe arena anaty ranomasina zany misy contexte fonao particulier zay tsy maintsy mampiova an'le resaka ao. Zany hoe les négociations en permanence zany tsy maintsy maharaka an'izay ny gasy. Fa io tsy resaka fotsiny hoe juridique io na resaka économique fotsiny io, fa misy évolution amina fitantanana sy fifandraisana resam-pirenena satria énergie ny resaka. Io énergie ny resaka eo lasa centre géopolitique international goavana be le any, dia zay zany nanaovako anao hoe manana zavatra avolenta io ny mahay azy kokoa no miresaka an'izany, ohatra i professeur Rantsevana afaka miresaka an'izany io mahafantatra an'izany zavatra any tsara. Fa io tsy vitana fotsiny satria misy lalàna international, ka zany naovako hoe io sarotra io, fa tsy sarotra manahoana izy raha ohatra ka misy matanjaka ny délégué négocier ao anatiny io mantsy c'est pas l'apanage de petit pays les négociations, mais rehefa amina négociation tena mila olona spécialiste amina secteur anankiray par secteur ao anatiny io, en secteur na fitrandrano, en secteur na exploitation, en secteur na marché, inona rehetrarehetra misy spécialiste daholo ao anatin'izay rehetrarehetra zay, misy spécialiste ny environnement. Zay io zay olona rehetrarehetra zay no mitambatra ao anatin'ny délégué gasy manao ny étude rehetrarehetra, zay vao afaka minégocier, zay vao afaka mifanena amin'ny firenendehibe. Raha tsy zany dia lasa ifangaro no hoe copropriété, cogestion, ary eo azony gazy eritreritra dia atandremo sa lasan'olona eo ny fananantsika satria ohatrany tsy mety zany ahoana nomena amin'ny frantsay sy ny sisa. Mazava izay resak'izay eto koa no amarana antsika ny adihevitra amin'ity alina ity 30 minitra ihany moa nomena antsika, izay no mahatonga ny hoe l'invité du jour fandarana isanandro mba ahafahan'ny olona mahazo tsara ihany koa izay resaka ifanaovana eto. Dia isaorany Gilbert Rarzatovo ny vahiny tato anatin'ny fandarana l'invité du jour androany, mpamakafaka politika izy sady afahafantarina antsika ihany koa fa mpanao gazety efa zokony teo amin'ity asa sy ny sehatry ny asa fanaovana gazety ity. Dia misaotra antsika rehetra ary nanaraka ny fandarana, dia misaotra anao ihany koa. Mametraka ny mandram-piona ary tompoklasy tompokvavy raha pitsitsika iresaka ny barea Madagasikara izay lalao ho tanterahana any Egypte amin'ny alahady ho avy izao, ary tondra vahiny sika miresaka n'izay lalao ny barea izay. Mandram-piona ary tompoklasy tompokvavy.